Ny vinan-toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha-7 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha-8 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ho an'ny any an-dranomasina manokana. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana miatoato ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ary hanonja be na hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ny morontsiraky ny tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorana miatoato ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray hanonja be ny ranomasina na hahery indraindray ny haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy ny alin-drano avy any atsimo. Ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina ny haavon'ny onja, 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra na hatrany amin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, mety hisy orana tandrifindrahona manakaiky ny Besalampy any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra.